Mangatsiaka mamirifiry ny andro eto Mahajanga tato anatin'ny andro vitsivitsy izay, indrindra fa ny vao maraina mangiran-dratsy sy iny takariva iny. Araka izany, saika efa hita eny an-tsena rehetra eny ny fitafy hoentina miatrika izany toy ny blouson, ny veste, ny cache-nez sy ny akanjo mafana maro samihafa. Ny olona eny amin'ny arabe rahateo efa saika manao akanjo mafana sy cache-nez avokoa hiarovana amin'ny hatsiaka. Nilaozan'ny toetr'andro ny hafanana teo aloha teto Mahajanga, na maraina na atoandro na amin'ny alina io. Etsy andaniny, tsy dia mandeha firy ny tsenan'ireo mpivarotra jus ankehitriny. Etsy ankilany kosa, miha mitombo isa ny mpisotro dite sy kafe ary ny mangidy vao mafana isaky ny maraina. Ambonin'io, raha hipoka olona hatrany ny teny amin'ny bord de la mer teo aloha, amin'izao fotoana izao indray zara raha misy mpitsangantsangana eny amin'ny bord isan-kariva. Raha ampitahaina tamin'ireo taona nifandimby dia tena nampikaikaika ny maro ity hatsiaka tamin'ity taona 2013 ity.